Atolotry ny Radio Vaovao Mahasoa anao anio, tantara indray miseho mitondra ny lohateny hoe Ny tena fitiavana. Ah, iny dada fa tonga Rova sy Toky a. Avia aty fa iny dada e. Haingana manao bonjour an'i dada. Ahoana ramatoa, ahoana izany zanasika rehetra izany? Ah, fatifaty ery izy izany a. Ie, jereo anie ilay akanjo keliny vao novidiako e. Tsara tarehy ery. Tena tsara, ary ianao tena mahay mividy mihitsy a. Reto zanakitsika ireto kosa aloha ry Njiva tena ampiadanintsika a. Inona fotsiny ary ny karamana hatramin'izay e? Tsika anie azo atao hoe manana ny ampy ato anatiny. Ka izay mihitsy mantsiny. Reto a, tsy maintsy tonga antsika amin'izay ambony indrindra mihitsy manana ny diplaoma faran'izay ambony indrindra. Ohatra hoe ity lahy kely ity ataontsika pilote. Ee, ity vavy kely ity ataontsika dokotera. Ah, tena mety mihitsy izany ramatoa. Marina, miezaha mafy. Es, miara-miezaka tsika. Izany moa zanaka neny io? Aha, tsy maintsy dokotera mihitsy nareo dia tsy maintsy pilote ihany koa. Ah, andao aloha tsika hisakafo ary fa mbola maika andeha hiverina hiasa dada e. Dada daholo manasa tanana ô. Masaka ve sakafontsika? Efa vita ka, efa vita fa miandry anao fotsiny izay fa ndraso hanasa tanana kely an'izy dahy ah. Ndao tonga dia mbola tabatra e. Ho avy e. Rova sy Toky, avy eo amin'ny sakafo efa vita ange ny vary sosoa e, maika andeha hianatra. Humm, za tsy te hihinana an'io fa nenahy tsy ny tiako. Mihinam-bary aloha e! Io anie atao goûter fa tsy maintsy mihinam-bary e! Ka io nge tsy matsiro akoriny e! Jereo nenahy anie natao an'itsy salto itsy an! Efa hoe tsy mety hoa raha vao tonga dia salto no hohanina vao maraina. Toky! Avia mihinam-bary! Za tsy tia atody ko! Ka atody efa rairay avy ange io fa tsy hoe nozaraina e! Reto zaza ireto tena manahirana mihitsy. Fa inona ary no hanin'ny zanak'i dada e? Omeo azy ramatoa izay tiany fa ianao kosa an! Hinana salto de hinana pizza de de fa tsy mihinam-bary fotsiny. Zay no tianao? Ie. Alao ary rehefa avy eo e, rehefa avy eo hividianana pizza fa alao aloha mihinam-bary aloha e. Aa ka zao de zao fa zay nge te hihinana be an'io e. Zany ve? Mandreraka ireto. Andana aloha hividiano an'ilay pizza kely atsy amin'ilay fividianana atsy ireo fa angaha ireo eto indray raha tsy hamena izay tadiaviny e. Vidano re izy ramatoa fa ianao koa izany tsy. Rasoa a! Avia vetivety aloha. Ary ndao ary ny misasa aloha mandra-piverin-dRasoa fa mandeha mianatra. Hum, za tsy andeha hianatra fa le maîtresse-nay avy eo masiaka be de. Sady mikapoka mihitsy de tsipindiny sofiny. Ka nareo ngamba mitabataba any am-pianarana ko tsy tsipindia maitresse ny sofiny? Ontsako zay ara hendry be ko. Aa mandeha mianatra ka. Rehefa tonga Rasoa mitondra pizza dia avy misakafo aho dia mandeha mianatra. Aleo rangahy rahampitso vao mianatra sady marary be nge ny tongotray e. Sao dia mba mikapoka tokoa ry zany maitresse zany ramatoa? Somary jereo sy araho maso kely ihany aloha fa mampalahelo anah ireto zanako ireto ko. Marina e! Aa, andraso fa rehefa manatitra azy ao aho rehefa avy eo dia resahako eo ilay maitresse e! Ilay maitresse anankiray iny aloha ohatran'ny masiatsiaka ihany e! Zany a! Tsy mety kosa raha vao mikapokapoka ankizy izany ko manjary lasaka aminy ankizy mianatra. Ataoko mahalala ny anarako iny raha hitako manaonao an'izany amin'ny zanako. Ary avy amin'izay ve fa ino Rasoa? Tandremo mianjera Toky sy Rova a! Dia aza mandeha lavitra be fa sao dia very any tsy hitan'i dada sy neny. Jereo tsara ange zao fa azoko ange elah e, mihazakazaha eo ihany fa mbola azoko foana. Oay ô, itsy misy biby. Toky, andao hilalaovina. Andao angaha tonga dia torahana vato a! Elah maka vato dia za maka hazo, haingana elah. Ndao ary, ndao haingana. Variana ery reto izy dahy mijerijery an'le sokatra kely itsy. Jereo anie reto izy raha tsy misangisangy be ery e! Odry, ary toa tadiavin-dry zareo torahana ange ilay sokatra izany e! Ehe, aleo ho torahana eo re e! Zavatra efa nandoa vola tsika niditra teto ko aleo ny ankizy hanao izay mahafinaritra azy. Raha maty eo dia ahoana? Izay toraka vato kelin-jazakely koa ve dia hahafaty sokatra be io? Tampon-damosina be an'io. Aleo izy lalao araka izay tiany atao io. Jereo nge izato ataon'ny zanak'i Monsieur Njiva sy Madame Nivo e! Toratorahany fotsiny ilay zavatra. Tena ampiatain-dry zareo be loatra ny zanany ka. Ny olona fotsiny ara no matetika mihafy amin'ny ataon'ireo ankizy ireo fa na olona koa ary nge dia toratorahan'ireo ankizy ireo e. Aleo aloha jerijerena tsara mihitsy fa reo fa mitady hiara hilalao izy izany. E! Andao ki hiaraka hilalao aminay a! Aa! Za tsy hiara hilalao aminareo ka! Fa ahoana e? Andao rangahy vonoiko ianao vao tsy milalao eo a! Sady zay nge milalao sokatra tsara be e! Aa oa za tsy hilalao. Dia mijanona eo zany ndry rehefa tsy hanao, zay tsy minamana. Eh! Vonoiko eo a! Andao hiara hilalao aminay haingana. Dia zao zany an, ndry zany an atao hoe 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 mpiasa mpiasanay. Ici, mpiasanareo ahoana koa za e? Aa za maman ka. Humm ka za maman fa tsy ndry. Vonoiko eo ndry vao tsy za maman. Oay! Ary tena manambana te hamay ity zaza ity izany an! Tedavina ho vonoina fotsiny ny zanako. Njiva, jereo anie ity kala rova e! Mitady hiady amin'ity ankizy vavy kely anankiray ity. Aiza tokoa izay miady eo fa dizina loatra re ramatoa a! Hum! Tsy hitanao nga iny tanana keliny efa miakatra iny? Mianatra miteniteny azy angamba iny kala kely io ko! Ohatra e! Tena marina izany! Ana vonjeo haingana! Eh! Ô ry madama a! Mbô jereo kely ny zanakao a! Ankizy milalao re reo fa tsy maninona e! Aa! Tsy mety izao ataony izao ka! Tokony tenenina ka! Rova sy Toky, avia aty amin'ny maman, avia mihinana goûter! Zay andeha hihinana pain pâté fa ndry tsy omenay. Neny, aiza le katsaka fa noana be an! Avia aty raha hihinana katsaka ianao ary e! Ry kely a! Nareo dahy tsy mahazo mamono ankizy ohatr'izany a! Tsy tian'i Jesosy izany, manjary malahelo Jesosy raha vao mifamonomono izany nareo. Any a! Oadray! Fa toa tazominao ny zanako ramatoa ty a! Fa ahoana ary izany ataonao izany? An an ka! Miteny azy fotsiny aho hoe tsy mety ilay miadiady ka! Aza tenitenenao ny zanako ramatoa ty a! Zay eto ray aman-dreniny afaka miteny anazy fa aza mifampiteniteny ohatran'izany, ny zanakao no tokony ho teneninao. Andao andeha ry Njiva fa ohatran'ny fivoriana tsy mamely ity a! Fa mandreraka koa ilay mpampianatra teo iny a! Lazainy fa maditra hono ny zanako. Tsy maninona e, inona e! Huh! Fa angaha ilay mpampianatra ihany? Hatramin'ilay directrice nivandravandra aty amintsika aty ery. Hitako tsy ampafirina. Nefa anie tamin'ny fête des mères dia takin'ny inona ny cadeau nameko an'ireo e! Miaraka amin'ilay valopy. Amin'izay dia tsy mba jerevana akory izany zavatra ataon'ny ray aman-dreny izany, izay faute kely ataon-jazakely ary no tanisaina eo imasom-bahoaka eo. Mandreraka mihitsy. Tsy mahavita devoir hono e, tsy mianatra lesona hono e. Zazakely koa dia ho pretina hanao devoir sy hianatra lesona sahady. Zakan'ny lohan'ireo zaza ireo izany e. Izay izao tokony milalao fotsiny any am-pianarana any. Ka izay mihitsy. Tsy azoko mihitsy koa anie io fianarana io e. Ka io koa ny hatreto koa izao dia tokony asorina. Esorina mihitsy ireo amin'ny herintaona aleo afindra atsy amin'ilay fianarana iray atsy an. Zavatra kely tsisy dikany, mianatra asa ho ihany ny ataony dia izay. Devoir lava devoir lava mandreraka be tsy ka tsy ankizy efa any amin'ny. Alao tonga dia asorina dieny izao mihitsy e. Aleo izy loso hianatra amin'ity taona ity. Tonga dia amin'ny herintaona izy vao mianatra. Mandreraka. Aleo marina rangahy zay a! Sh! Aleo tsy ampianarina tsony mihitsy ny aloha. Aleo amin'ny herintaona indray vao mianatra sady mbola kely anie e! Mbola vao 5 taona. Dia efa izay izany e! Aleo izay mihitsy. Sh! Raha nampoiziko hatrizao ity fivoriana ity tsy mba nankaty aho. Amin'izay anie ilay zanak'i Ravao e! Ilay ikala rindra kely iry dokadokafany ery. Nefa ry Ravao tsy mahavita ininona eo amin'io sekoly io akory, tadidiko mihitsy tamin'izany fety de mère izany eh! Ireny le sarina carte kelina 5000 ireny no nentin'io zanak'i Ravao io mba namena an'le maîtresse. Zany an! Dia izany dia hum! Ny olona hoa dia pao-maso mihitsy tsy mahalala izay atao azy. Zay koa ty le fiangonana mbola tsy manomboka ihany. F'inona no atao pasitera mitansaina anao? Za koa dia mba gaga ka. Gaga ny pasitera koa tara lava mandreraka tsy. Izy nge tsy tara fa ao ambadika ao e! Mbola vao latsaka folo izao. Ka le fanombohana mihitsy no tarako. Eh, jere, jere, ramatoa Ravao sy le zanany. Aiza, aiza? Hipetraka eto akaikintsika eto reto raha azoko indrindra. Zany an, aleo tonga dia misaka ohatran'ny tsy teo. Tsy te hipetraka aminy mihitsy aho. Aleo aloha jerena. Manao ahoana nareo? Manao ahoana? Salama. Misaotra an'Andriamanitra fa mbola misy toerana eto akaikinareo. Eto ary efa tsy ho omby anay ko mbola misisika ihany. Andao tsika ry dada hifindra. Andao e! Etsy aloha sa any aoriana? Aninona hemotra any aoriana fa andao ery aloha ery. Ay, aleo akaikin'io madame aloha ary e. Andao. Tena lasa nifindra ry zareo nefa mbola tonina tsara ilay seza. Hum Neny, aza manaraka an'ireny any fa aleo tsika eto ihany. Soa ihany fa mbola nisy nalalaka teto aloha teto. Ohatran'ny tsy malala tsy tiana mihitsy ilay ramatoa Ravao io. Hita hoa na mijery azy ary mahatsiravina anah mihitsy. Eo izy izao dia zesizesta indray amin'io zanany io hoe mahay e, hendry e, sy ny sisa sy ny sisa. Dia hoe tsy mihinana goûter ato am-piangonana mihitsy hono io nefa ny tsy fananany no tsy ihinanany. Tsy tadidinao angaha ilay tamin'ny heriny? Ilay nihinana biscuit izy dahy dia nitampiteniteneniny teo hoe tsy fihinanana goûter hono ato am-piangonana fa fivavahana. Fonona biscuit anareo hono manenoneno. Izy no tsy manan-kohanina amiko zanako ny tsy mihinakana any am-piangonana. Sa mba gaga mihitsy. Mahaletra ahy mihitsy mijery an'izy mianaka ireo ka. Marina e! Ary mangina amin'izay aloha fa hanomboka ny fivavahana. Folo taona taty aoriana. Papa, rahampitso le anniversaire an'ny namako de mba miaraka amin'ny zareo zany za rahampitso. Zany e? Eny ary e, tsy maninona ka. De mila vola kely. Ohatrinona no ilainao? Fa ohatrinona no tadiavin-dry hono e? 500 000, mihoatra tsy ferana. Hay ve izay 500 000? Raha fa afiako fa tsy maninona e. Amin'izay ianao mba afaka miaraka mifety amin'ny namanao tsara mihitsy. Humm, sady zareo izao mihaingo be daholo. Hay dia amin'izay izany no angalan-dry hividianana an'ilay kiraro tenenin-dry e? Ie. Oh Rabaine, za koa ohatran'ny mba mila saosy kely a! Tena milay lafo teneno. Ary aza atao an'izany Rabaine izany moa izy io ry Toky a! Mbola tanora anie izy e! Ka efa izay no mahazatra fa angaha misy an'izany e! Dia ahoana e? Ameo ve nareo e? Ohatrinona moa izy teo? Bandy fotsiny e, un million dia efa mety e! Sady mbola hirevireven'ny bandy koa no tena marina e! Lero sao mamo any lah fa mba afaka mirevy dia mirevy fotsiny tsotra. Rehefa mamo aho dia rahampitso indray izany aho miverina eo e! Inona ny olana? Aa fa mila miteny kosa aloha nareo ry Toky a! Tsy hita mihitsiny izany, tsy tafandrimandry mieritreritra hoe aiza ianao sa aiza fa rehefa mba taraiky any amin'ny namana any dia mba miteny. Marina mihitsy izany. Izay izany e! Fa ahoana e? Omenareo ve ilay saosy sa ahoana e? Sady izay mainka handeha a! Ao re fa rehefa handeha nareo dia mandalo ao amin'ny chambre anay ao dia omena e! Ok ary e! Izay mihitsy nge ny ahy no tsy hafozako an'ireto bainina sy bofoko ireto e! azy ihany ve elah teo? Dress, aiza koa re no tsy hanome eo e? Vao hitalahoana kely eo dia efa mibaradaka. Ohatr'inona ny azon'lah? Angaha zanaka betsaka e? 1 million fotsiny ny anah no nalaiko. Nenay 500 000 fotsiny. Ndry ny tsy te haka betsaka eo ko. Dia amezo ary za. Aha, ny anah ary ty tsy ampy e. Shh, inona ary ty? Eny e, ndana maka any amin'ny Rabofy andraiko, izy ve tsy hanome an-dry eo ihany? Shh, tsy maninona rangahy izany a. 500 000 ty ara betsaka ny tsy manana azy. Mahafinaritra mihitsy nge dada sy neny ireo e. Hitako. Toky, iny rindra. Ndana amin'izay teneno fa iny mampijaly anao foana. Lazainy fa miaraka amin'ilay bandy ratsy be iny aho nefa izy ngamba nitaratara amin'io. Ty sipa ty lesy Rajemy ohatran'ny tena mandreraka be fa tsy ohatran'ny tena ampijaliany foana ange bavinay e. Aiza? Rarindra ve? Tsy iza indray e! Tsy hitan'lah iny? Dia amboariny aminy izany ko, izany koa ve dia sarotra amin'ny lisany e? Andao aloha gafigafiana kely mihitsy ity fa ohatran'ny sipa miseho milay tsy. Sady iny ity sarotra ko tiana miseho masina be a! Efa teo an ny ala? Toky io a! Teneno amin'izay. Tsy taitra ndry fa hitanay ny anaovana an'io e! Jereo fotsiny nge e! Sintomy fotsiny lesy io kitapony avy ato aoriana io dia ataontsika tsipitsipy baolina eo a! Tairo ary e! Tairo lahy tonga dia ary aloha ary dia za manaraka avy ato aoriana. Tairo ary! Toetina ve zany kitaponareo zany Rarindra a? Tairo ô! Eh, apetraho Ity e! Ity e! Atao aty indray! Alefaso aty indray e! Tairo! Iny e, iny! Eh, tonga lesy dia alefaso amin'ny tany any e! Tairo! Iny e, iny e! Mbola aiza ny azo anao e? Milay kosa le baolina aty amin'ny trano. Mety ho Zany andry lesy e. mihitsy izao. Atsipazo any ambadika any rangahy iny e! Zany ka, ataovy ihany mampijaly anah fa atao zokinay. Fa inona akia no ataoko an-dry fa za ne tsy naninona an-dry e. Dray, ndry no te hiseho milay amiko. Fa inona tokoa ity no tena tsy revelisany an'ilay sipa iny a? Iny ary miseho azy ho mahay be ery nefa olona ratsy be ery. Sady iny ity sipa mandreraka be a! Fa ahoana ity? Ohatran'ny miseho masina be ity iny e! Sady tsy hanaiky ho kotiana mihitsy. Sady mibofo an'ireny koa nge ity be teniteny be na hatrany am-piangonana na aty an-tanàna e! Lisany koa nga dia tsy mba azo tenenina lesy e! Rehefa mandalo ireny dia mody manao hendry be fotsiny, tsy miteny intsony ireny avy eo. Ishi, dadanay sy mamanay ary tsy miteniteny anay ko. Hitako. Lisany koa aloha dia tena miadana mihitsy eo amin'ny dada lisany sy maman lisany eo e! Raha mba zay lesy ny ohatr'izany le. Jess voalazanao. Ah, toa manjombona be ianao izany anaka fa misy inona? Izany eny ampijalian'ny ankizy any am-pianarana nefa izany ka tsy manin tsy maninona azy ireo akory e. Fa maninona ary izy no ratsy toetra ohatran'izany? Dia nataony ahoana ianao anaka? Mody nalainy ny kitapoko hoe hoentiny dia natsipitsipiny eraky ny nataony nataony ohatry ny manao passe baolina fotsiny ny kitapoko. Izany ve tsy naloto be ny kitaponao? Ie, tapaka mihitsy ary ny kitapoko. Ireny ankizy ireny ange ka efa ela mihitsy ireny no napetahan'ny ray aman-dreniny e! Dia misopatsopatra ny ankizy namany fotsiny ny ataony raharaha. Misy fotoana ilay izy neny tena tsy zakako nefa mivavaka ho azy aho e! Izay mihitsy no azo atao ry Rindra. Mitondra am-bavaka azy mba hikasihan'ny Tompo anazy. Tena nanarako anao mihitsy an! Rehefa mbô manan-janaka any aoriana any dia tandremo mampianta zanaka diso tafahoatra fa tsy mitondra soa ny ankizy ny fanomezana azy izay ilainy. Izay tokony homena azy no omena azy fa tsy izay tiany. Ie, misaotra betsaka Neny a. Sambatra mihitsy aho manana an'i Neny mananatra anah isan'andro isan'andro. Zavatra tokony hatao ihany izany ka. Dia mba hitorio filazantsara izy ireny e. Mino aho fa Tompo hiasa ao anatin'izany. Izany ve ry Neny tsy hanahirana be? Tsy hitan'i Neny anie ny zavatra nitranga tany am-pianarana tany e. Mahereza anaka a. Marina fa sarotsarotra ny mitory filazantsara amin'ireny. Fa ny Fanahy Masina ange mametraka teny eo am-bava e! Tenin'Andriamanitra mandresy lahatra. Sady tsy voatery hiteny koa ange fa na ny fitondran-tenanao sy ny fihetsikao dia efa mandresy lahatra an'azy e! Kala rindra indray hono ny toriteny amin'ity culte ity. Inona indray izao mba tenenin'io eto? Araka izany tenin'Andriamanitra izany ry namako dia tsy mahasoa antsika ny fireharehana fa mialohan'ny fahasimbana. Raha ohatra hoe manana zavatra tsara isika dia tsy ho entina hideraderana ny hafa na hireharehana fa mila hanomezana voninahitra an'Andriamanitra hatrany. Eo ihany koa ny amin'ny fomba fitenintsika. Tempolin'Andriamanitra ny tenantsika ka tsy simbaina amin'ny hoe teny ratsy. Isika koa amin'izao ny tanora mivoatra dia misy ihany koa ny tsy mifidy taona ny amin'ny hoe mifoka sigara, misotro toaka. Fa isika anie ka raha manimba ny tempolin'Andriamanitra dia mba ho simbainy koa e! Andriamanitra mihitsy niteny an'izany teny izany. Le ty e! Tony koa rangahy dia asain-dry madama mitory teny eto. Efa hitako mihitsy izao fa za mihitsy no mody visena eo amin'izany mifoka sigara sy mirevirevy izany. Olona tsisy atao tsy. Hita hoa! Tsy mirehareha, tsy mirehareha. Nareo no te ho tsisy ireharehana any ka nahoana mihitsy no ny herim-pon'ny ray aman-dreny any lazainareo fa inona? Izay koa rangahy tsy maintsy mirehareha amin'ny fanananay a! Anay io dia izay tianay hanaovana azy. Tsy ho azoko nga io rehefa récréation eo, miseho amin'ilay miteniteny fotsiny tsy. Rindra. Rindra. Iza indray izao visendry tamin'ilay toriteny tao am-pianarana teo? Aa, tsy nieritreritra ny hi-viser an'iza n'iza aho fa nampita ny tenin'Andriamanitra fotsiny. Efa hita izao fa za mihitsy no ni-viser-nareo tamin'ilay revirevy sy nifoka sigara teo ka tsy mi-viser an'iza tsy mi-viser an'iza. Ary tsika sela mihitsy izany no tenenina. Za koa nge toa niteniteneniny foana hoe mirehareha hono mirehareha. Ahoana mihitsy izay moa no tsy hirehareha? Nenay zavatra tsara ko. Misaotra an'Andriamanitra aloha raha mahatsiaro voakasika nareo dafy fa zay mihitsy no tena tedavina e. Maninona? Hitanao izany e! Hatraty amin'ny toriteny avy ianao mbola manenjika anay. Inona koa ary no nampanaovan-dry madama an'itony toriteny teo? Fiainan-dry rangaha atao tsara fa aza miditra amin'ny fiainanay a! Nenay nge efa milamina e! Oadray! Ary eto dia mbola matory be ihany. Izao mihitsy ny anah no tsy tiako amin'ity le mandehandeha mirevirevy amin'ny andro alina ity ka. Toky a! Rova! Ey! Mifohaza! Neny koa angaha ny olona mbola matory dia fohazana? Za aloha dia tsy hifoha eo e! Mifohaza fa efa ho amin'ny fito anie izao e! Mbay ka! Oh leretsy a! Hanala baka anie nareo dahy amin'ity e! Tsy te hahita hoe kala rindra indray no ho afaka eo a! Izay rangaha afaka foana! Ko raha tsy vitan'ny vava fotsiny izy ity ry rovako. Ry neny koa rangaha ohatran'ny tsy mahalala ny herin'ny volana. Tsy maintsy afaka izay e! Hita hoa, donto kirapaka. Hum! Dia efa miteny aho izay an! Tsy maintsy afaka ny anaranareo amin'ity. Ary avelao aloha izay hatory fa izay izany e! Tsy maninona izany e! Ny vola moa any amin'i Neny misy ô! Hum! Tena tsy naitra ireto zaza ireto ka! Tena marina e! Hay, Neny, faly be aho fa afaka mention bien. Tena misaotra ny Tompo izany. Ie, izany mihitsy ry Neny a. Tsapako mihitsy fa nitondra am-bavaka ahy Neny ary niasa mihitsy Andriamanitra e. Deraina Jesoa izany anaka. Dia mazotoa hatrany dia mahereza hatrany e. Misaotra betsaka Neny a. Ao fa hazoto hatrany aho dia tsy hijanona raha tsy tafita e. Ary mba nanahoana ary ny zanak'i Monsieur Njiva sy Madame Nivo izay? Andao marina hoe ry Neny hanontaniana ry zareo hoe nanahoana ny valim-panadinana? Andao ary hivily kely eo fa sady efa mandalo eto ihany tsika sy ndry e. Andao ary e. Manahoana ry izy mivady a? Manahoana ny fanadinan'ny ankizy e? Inona koa ny irarahinareo an'izay fanadinan'ny ankizy any e? Eny hoa ramatoa ka. Mandreraka. Fa nga ty kala rindra mba afaka? Ie, tena misaotra an'Andriamanitra fa nahazo mention bien e! Zany ve tsy naka tahaka fotsiny. Nenay ara ry Toky sy ry Rova zavatra mahazo moyenne ambony be foana ao am-pianarana tsy afaka ko ndry no ho afaka? Mba mahagaga izany. Aa ka, tsy izany fa niasa taminay mihitsy Andriamanitra nahatonga an'izany fa tsy misy na dia heriko akory ary no nahatonga anah afaka baka teo an. Fa sao dia very ndry ary kala rindra fa ndry irery ny zanak'Andriamanitra. Tonantonana. Za anie tsy miteny hoe za irery ny zanak'Andriamanitra fa izay rehetra nandray an'i Jesoa Kristy no atao hoe zanak'Andriamanitra e. Hanomboka indray ndry dia hitory teny eo. Ary ndana mandeha fa sao dia hanafintohana an-janaka eo fotsiny ny fahitana anareo ka. Miala tsiny re ry Madame Nivo raha nahatezitra anareo izany fa mba saika nanontany fotsiny izay e. Aa ka! Tsy misy idiranareo mihitsy ny fiainanay an, fa lasa nareo mandeha an'izay ilainareo any. Lasa! Andao ry Neny handeha. Lasa hoa a! Mamerina ny fialantsiny re ry izy mivady ô! Dia ahoana ihany rangahy ty ny momba an'izy dahy reto an? Atsovy mihitsiny aloha hifampiresahana kely fa ohatry ny mihainohaino fotsiny tsy hita hoe mankaiza tsy hita hoe mankaiza ka. Marina mihitsy izany ramatoa. O ry Toky sy Rova! Toky sy Rova! Inona e? Avelonareo aty e! Inona indray mampitabataba anareo vao maraina eo e? Misy inona Raben? Avelonareo aty hoa! Dia ahoana moa izany ny tohin'ny fianaranareo dahy reto e? Tinareo samy tsisy afaka bac ty mbola hamerina terminal ve sa hoe ahoana ny fandehany? Efa hiditra ange zao ny mpianatra e! Ry kala rindra zao efa mivezivezy ohatran'ireny indreny hoe hanao dossier eny Ankatso hono, mandreraka be mijery azy ka! Marina mihitsy izany rankizy a! F'inona izao mba eritreretinareo atao e? Tsy hitako koa izay mampiasa saina anareo amin'izany. Fa tsika ve olona mahantra no hiasa saina amin'izay baka tsy afaka e? Ka eo indrindra tsika izao ko! Fa elah zany dia hanao inona ry Toky a? Aleo rangahy mibizina fa zany zao no mandeha. Ny olona mianatra zany nge olona tsisy fond e. Inona zany zao no eritreretin'lah atao ary bizina inona? Bizina tomobile ko. Sady zany zao no tena be vola a. Ohatran'ny mety zany ramatoa a. Ka mahita lalana amin'izany ve nareo e? Ny vola ange misy fa le lalana mihitsy no za aloha tsy mahay e. Tonga dia ameo fotsiny ny volanareo fa misy bandy akama izay any e. Ary tendry ity ry Rova, hanambady? Tsy mbola amin'izany aloha izaho a! Mbola sipasipa fotsiny. Sao dia mba izany kosa ny zanako? Tsy mbola manambady izany aho ry Dada a! Iza no mahitako? Fa andrasony mihitsy aloha za hieritreritra dia teneniko anareo ihany izay ataoko e. Tandremo ary sao dia ela fotoana. Raha mieritreritra ny mbola hianatra mantsy ndry a, dia jerevana fianarana izay tena mahafaka baka. Jerevana mihitsy hoe aiza ny mpampianatra mahay, mpampianatra mahita sujet ireny. Any ny ampidirina. Tonga dia izay mihitsy ny mety ramatoa. Raha ohatra moa ka efa kamo tsy hianatra intsony a, dia asa tsy haiko hoe inona no ataon-dry, hanao coiffure ve e, sa hianatra manjaitra? Ko raha tsy adala ary neniko hianatra hanjaitra ahoana? Aa ka eritrereto ary izay ataon-dry fa dia tsy haiko mihitsy izany hoe inona e! Dia mitenena rehefa misy zavatra atao. Oh. Valo taona taorian'izay. Misaotra an'Andriamanitra anaka fa tena tafita soamatsara ianao tafavoaka dokotera. Eny fa na dia hoe tsy eo intsony ary ny dadanao dia tsapako hoe misy fitahian'Andriamanitra mihitsy ny fiainantsika e. Ie, izany mihitsy ry Neny a. Tanteraka amintsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra hoe Izy tsy handao na hahafoy antsika. Dia ahoana sy ahoana izany anaka no mba vetsovetsinao amin'izao ianao lasa dokotera izao? Ny eritreretiko izao ry Neny a, dia izay olona rehetrarehetra mandalo ao amiko ao an, dia hitoriako filazantsara daholo. Tena mety izany anaka a, satria na sitrana ara ny nofon'ny olona dia ny fanahiny koa mila tsaboina fa ny fanahy no tena maha olona. Fa izany indrindra anie ry Neny e! Tena apetraka eo am-pelatanan'Andriamanitra mba hahazo poste vetivetika mihitsy aho e! Matokia ianao anaka fa ilay efa nanomboka asa tsara tao aminao no hahatanteraka an'izany a! Dia ahoana ihany ny momba anareo sy Bajo reto ry Rova? Ka ho avy mihitsy izy rehefa avy eo hiresaka aminareo fa efa hoe hiroso amin'ny fanambadiana amin'izay izay. Hay! Mety tsara ireny e! Sady ry Bajo ireny zanaka mpanan-karena tena mampiadana an-dry ireny. Sh! Na tsy miasa ary ndry an! Vita foana ny fiainany fa mahaiza fotsiny mitantana. Odry, ko tsy efa iza ary ve izany mandondona any am-bavahady izany? Andana aloha jereo. Ah, manahoana daholo ny fianakaviana rehetrarehetra an? Manahoana Bajeo a! Mipetrapetraha e! Ie, misaotra indrindra tompoko. Ie, ka inona anaka ny vaovao a? Manao ny reny sy ny fitateranao? Fa angaha tsy efa notenenin'i Rova ny momba anay e? Eny e, efa nilaza izy fa hafa mihitsy kosa aloha raha mba atao resaka matotra tsara e. Tonga lesy dia tairo le tapimaso ry Valo fa inona ity e? Calme elah fa nenilahy efa ao e, tsy diso anjara elah. Efa vonona tsara amin'izany ny ray aman-drenin'i se? Efa ela izy no vonona e! Ahay, ka mety raha izany fa dia tokony mandroso aty anie izany ry zareo ahafahana midinika tsara ny momba ny raharaha rehetra e! Humm, sady hafa mihitsy izany hoe ray aman-dreny samy ray aman-dreny izany no resaka ko! Badio ô, tokony reservena amin'izay ilay espace fa ireny ange vetivety dia misy mi-reserver e. Calme fotsiny ry chérie a, efa voa-reserver tsara ny espace. Hein. Tandremo milala ry Batsy eo a. Vavy tokana anie zanako io e. Efa miomana ny amin'izany ny aty ry dada a. Aiza mikorapaka. Eny ary ko. Mety mbola tsy misy sakafo mitokona ihany ato e. Fa nga mbola tsy nandrahoinao ilay totokena sy tsaramaso? Ka andrana azy mihitsy aho izao fa le totokena ange ka tsisy azo raisina intsony fa lasan'ny rano e. Lasan'ny rano aiza? Fa nga nisy oram-be tety? Ka nisasako le izy dia miparitaka be. Tony tena vehivavy totokena avoko sasana. Nga ianao tsy mba nahandro sakafo mihitsy tany amin'ny ray aman-dreninao tany e? Aza mimenomenona koa ka! Tsy maintsy miteny aho. Aiza nisy totokena sasana izany? Sady ny zavatra ataonao ato anie ry Rova dia efa ho lava mihitsy e! Jereo ireny ataonao ireny, ny vary ratsy boledaka aman-tamoaka, ny trano zara raha milamina, korontana ambony ambany, inona fotsiny izany no ataonao ato an-trano ato? Fanakam-potsiny? Ataovy aroko! Mbola izany ihany ny vavanao an! Dia aleo rangahy mitady mpanampy aho, tena marina e, tsy vitako izany! Mpanampinampy inona e? Inona fotsiny ilana anao ato an-trano ato? Manao Facebook ako. Facebook inona fa nga zany nangalako anao? Tamin'ny naka anah tsisy an'izany ko vao mimenomenona eo. Hein! Mampitandrina anao ary Rova an! Dia miteny anao mbola be famaliana eo ihany ianao. Efa zavatra tsy mety ny ataonao dia mbola izany ihany ny vavanao. Za rangaha hody any amin'ny dadanay sy mamanay raha izany an! Tsy milamina ny aty. Ndana mody any malalaka be ny varavarana. Ndana mankany amin'izay mampilamina anao any. Tandremo sao miverina eo amin'io tokonam-baravarako intsony. Iny koa aho fa lasa e! Ndana mandeha dia hoentiny Antakely. Aiza an'izay tsy hankany amin'i dada sy neny eo koa nefany io e! Oadry, ary mivoha anie izany trano ato izany ry Njiva e! Sa efa tonga ato Toky? Aleo aloha jerena hoe. Ndry, ary Toky ala rova ity misonaninanina eto ambony fandriana? Oadry, ahoana ry rova fa misy inona? Mandreraka be ilay vinanto-lahinareo. Fa mandreraka be ahoana koa e? Fa naninona tany indray ndry e? Hum, tsy mahay mahandro totokena sy tsaramaso hono aho dia noroasiny. Fa nataon-dry ahoana ny nahandro azy? Ka hoe rehefa mividy zavatra avy any an-tsena dia sasana dia nosasakoko. Andriakako io. Fa ndry ve dia tsy mba mahita an'ireny fanaovana azy ato an-trano ato ireny mihitsy e? Ka neny koa nge tsy nampianatra anah an'izany e! Mampiomehy anah koa ity zanako ity zany, na aiza ary seza izany totokena sasana izany. Inona koa izao no mampiomehy an'i Dada amin'izany? Dia ahoana ozy izy bajy eo? Aza hitako ndry ka tsy ho alainy aty intsony. Izany aloha ny vavany fa tsy hay izay ho tohiny e! Fa nga koa ndry dia tsy mba manontany hoe ahoana ny fanaovana an'ity e? Ka izy nge ry neny tsy ao an-trano mihitsy fa miasa foana e! Za rery no avelany ao, ahoana koa moa ny hahavitako an'izany zavatra be dia be izany? Izay mihitsy ny fahavoazana tamin'ny reninareo tsy mba nanao raharaha ireny ka! Amin'ny manaraka tokony tsy hakahaka mpiasa intsony fa aleo ny ankizy nanao raharaha. Fa nga hoe na dia mbola hiteraka? Hay hay tokoa moa efa tsy hiteraka intsony ko! Tena ohatry ny tsy mety tokoa aloha ilay natao taminareo e! Tsy nanao raharaha mihitsy fa dia nanantena an-dRasoa foana, nanantena an-dRasoa foana. Izao ve raha. Samy ramatoa a! Koa raha izao ndry no ampianarina hahandro sakafo, marina na handany cahier 500 pages ary raha mba ho vitan-dry. Dia ahoana ny tranonareo ao nefany ve iza no mba voadio an-dry tsara ihany? Voadio ve moa neny tsy ho voadio atao amin'izay mampetipety azy eo. Tena tsy mety kosa aloha izany ry Rova a! Tena tsy tian'ny lehilahy mihitsy izany trano tsy madio, sakafo tsy masaka izany. Ary maninona reniny raha mba ianao no mahandro ny sakafony any aloha? Raha tsinona ko, izany ve dia hety e? Ahoana no tsy mampety an'izany e? Hum, tena raharaha ty mahazo an-dry ry Rova ka. Tsy raharaha hoa izany, fa izany eo ihany fa mba nanahoana hono ny bizina an'i Toky e? Eny tokoa ary reny a! Nareo mianaka izao no miresaka lava eo mba mahazo tombony ihany ve izy iny sa ahoana e? Tssy! Lery ohatran'ny miasa maka vola fotsiny fa tsy hitako izay tombom-barotra azony eo. Loza no mirevirevy miaraka amin'ireny bandy namany ireny fotsiny. Hatramin'izao na ordinateur iray tsy voavidiny. Oadray! Ka hoe tomobile no atao bizina ko! Za zao mihevitra hoe tena vola amina millions maromaro mihitsy no lalaovina amin'izany. Inona izany fa tsy samy voa izany? On eretsy a! Misy tsy normal izany a! Fiainana izany ramatoa ty f'ianao koa ty toa taitaitra be tsy. Hum, ohatran'ny lasa ihany ny saiko satria vao io maraina io aho izao no nifanena tamin'ny kala rindra le le zanak'le ramatoa iza moa ty anaran'ity maman'le dekona ao am-piangonantsika e? Ravao. Dia ahoana hozy izy? Aa, nga moa izy niteny fa tsy ny olona no manaja anazy ery, manahoana dokotera, manahoana dokotera. Izany aho raha tsy tena voatohana kely mihitsy ny hambom-poko hoe ary le zanako mba ahoana? Hay moa efa lasa dokotera marina izy iny an! Nendry neny koa izay rangaha aza ampitahaina amin'ny olona izay a! Aa, ko mba zaza niara-nitazaina teto ihany nareo ko! Alaivo re ny ze sakafo masaka aloha hanina fa tsy ny anareo koa teto resaka mandany jiro be tsy. Ary tena milay kosa lesy raha toa k'ity tômôbilina lahy ty a! Oadray re dia efa elah ve ahoana e? Ndao angaha andramana aloha sady tsy hita izany ohatrany efa nahazoazo kely ndao, ndao lahy raha hanandrana. Dray, kalova dia za mihitsy no hitondra azy e. Mety aloha ndao ary e, ty ny lakile dia jereo tsara dia andao, fa haingana. Humm, mba nanjaka ny valava feno an'io izao tena milay. Aa sady azo izao ny piste malalaka ka ndao e. Izay mihitsy. Mety maromaro ity fa iny tena ramba be ity e. Kaloha kaloha tsy taitra elah vao tapirintsika ny borne an'ity e. Ataovy mafimafy ihany rangahy fa tsy miakatra mihitsy ny feeling an'le bandy a. Ary iza amin'ireto moa le ty le frein le gauche sa le droite sa le aiza amin'ireto? Oadray, f'elah nga ty tsy mahay mitondra tomobile? Hitsahitsao ahy lesy fa tsy hitako tsony koa reo, hitsahitsao ahy. Oa, tena vao maika izy ity mandeha mafy fa tsy mety frein akory e. Olo ty, tandremo olo ty, olo ty. Oay, tena camion be. Olo ty, olo ty. Lasa tsika. Haingana ry izy mianaka a! Aiza tsara moa ilay hoe asian'ilay olona teo anontaniana e? Jereo indray ianao a! Moramora ianao fa aza manao an'izany. Aa! Maty any ny zanako marina e! Haingana leretsy a! Mba mandàna malakilaky rova a! Haingana hono rankizy a! Nendry neny koa, inona ary ity mikoropadropaka ity? Ka maika hamonjy an'i Toky ko inona? Ato le, ato le efitra. Io rangahy ity vao jerena azy a! Fa inona koa, voay fotsiny dia efa izy ko ao, ato sy ao. Tsy ao ve Toky? Ka maninona raha izay dokotera izay aloha no anontaniantsika e? Io ry Neny anontanio a! Fa aiza izany dokotera izany e? Bonjour dokotera! Manahoana ô? Mandroso nareo? Moa ramatoa, tsy zanak'i. Izy io. Izany an? Ah, Monsieur Njiva sy Madame Niva, mandroso nareo dia mipetrapetraha. Misaotra betsaka dokotera. Ohatry, fa angaha ndry dokotera ato? Ie, hijery an'i Toky nareo? Fa manahoana akia izy ry kala rindra? Ianao an dokotera? Misaotra an'Andriamanitra aloha fa tsy nanina izy fa ny namany no namono ny ainy e. Ah! Maty ve Jimmy? Andriamanitra ô! Misaotra an'Andriamanitra tokoa fa mba tsy ny zanako no maty. Dia aiza izy e? Andao ary mandrosoa nareo fa ho entiko any nareo hijery azy e. Fa manao ahoana anefa izy dokotera? Ny ainy aloha tsisy atahorana fa mila fitsaboana maharitra fotsiny izy dia hita eo e. Izany e. Andao tsika hijery azy aloha ary e. Mandrosoa ary nareo e. Toky, ny zanako. Toky marina. Fa n'inona no lasan'ny tena? Aza mitabataba aloha nareo fa mbola marary anie izy e. Ty tongony e. Ahoana ity vy be amin'ny tongony ity dokotera? Ny tongony aloha no tena voa mafy fa. Ny ankoatr'izay tsisy atahorana? Ie, ny ankoatr'izay aloha dia tsisy atahorana. Fa naninona ry tezitra ity ry Toky a? Ka zao efa hitanareo fa maratra zao ko. Nareo ange efa tenenina hoe aza mirotoroto an rehefa mandeha fa mba mandana milamina tsara e. Ka zay ne ry neny nilamina fa le toaka no nahatonga an'io e. Ary fa nanahoana tokoa aloha ra Jimmy e? Maty hono Jimmy. Maty? Oay letia e! Misaora an'Andriamanitra fa tsy ianao no maty tany. Matoa ianao ry Toky mbola novelomin'Andriamanitra dia misy zavatra iandrasan'Andriamanitra anao manokana. Tiany hibebaka ianao ary mila mandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao ihany koa e! Dia ahoana ny momba an'ity tongotrako ity? Alao tsisy tongotra nefa tafiditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Toy izay misy tongotra nefa very any amin'ny helo. Dia misaotra anao dokotera. Dia mba ataovy re izay azo atao rehetra mba hitsaboana an'i Toky e. Efa manao izay azoko atao aho fa ity tongotra ilany ity kosa aloha tena tsisy hevitra intsony fa tena mila tapahana mihitsy. Izany ve ry dokotera? Andray reto tongo-janako ve dia ho tapahana e? Rehefa izay ve ramatoa ny mahasoa azy tsy maninona? Ay, andraso aloha ry Toky fa misy olona ato am-baravarana ato a. Hay ve ramatoa Raivo e! Mandroso ianao e! Ie ka manahoana ny mararintsika ato? Manahoana Toky izay? Ah, io izy ramatoa Raivo a! Efa azoazo fa ny tongony hoa no tsy maintsy tapahana e! Eny e! Isaorana an'Andriamanitra ny fahasalamana nomeny e! Miara-miasa hahasoa ny zavatra rehetra. Dia misaotra anareo Ramatoa Raivo mbola tonga mitsidika aty foana ihany a! Tena hatramin'izay iray volana nitsaboana an'i Toky teto izay dia nareo mianaka no tena nivezivezy maharitra sy matetika. Tena mitsidika fotsiny ihany dia lasa indray. Tena hafa mihitsy nareo marina e! Tsy hoe hafa fa Andriamanitra no mampianatra anay an'izany ry izy mianakavy a! Zanak'Andriamanitra anie dia ampianariny hifankatia e! Fa hono hoa Ramatoa Raivo, fa nahoana izay no tsy mba manana an'izany toetra izany? Te ho tonga zanak'Andriamanitra koa ve nareo? Raha mety ve moa izany Ramatoa Raivo izy tsara ohatran'izany indray? Mety izany ka! Izay rehetra nandray azy anie dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra e! Mandray an'iza io Ramatoa Raivo a? Mandray an'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainany e! Marina mafy raha mba hihaino an'izay resaky ny intsony Andriamanitra. Tsy avy hiantso ny marina izy fa ny mpanota hibebaka no antsoiny. Tena raha mbola mety handray azy ao Andriamanitra izao ry Raivo tena hiverina hanompo an'Andriamanitra ka. Tena marina e. Tena hitako izao fa hafa mihitsy ny manompo an'Andriamanitra ka. Aza mangatak'andro e! Vonona izy handray anao raha tapa-kevitra ianao. Tena vonona aho ka. Tena vonona mihitsy aho. Za koa ohatry ny hanara-dia anao ry Nivo a! Ary ataontsika sy ianao vaindohan-draharaha ry Njiva mananatra an'ireo tanora mitaiza tsy tokony hampanarana-po ny ankizy a! Tena tsapako mihitsy fa ny fanaovantsika sy fanatanterahantsika an'izay tian'izy mianadahy ireo hatramin'ny fahakeliny no mahatonga azy ho ratsy fefara sahala amin'izao. Za koa ramatoa tena nandinika an'izany mihitsy hoe tena reny zary natao tamin'azy ireny e! Ka zany indrindra e! Hay, tsy fitiavan-janaka akory ny fanomezana azy izay rehetra tadiaviny fa izay ilainy sy tokony homena azy no omena azy ko. Aiza moa no ahafantarana an'izany raha tsy mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra e? Ohatry, misy olona izao amin'ny varavarana izao Rova, jereo kely aloha e. Oay, Bajo. Chérie, manahoana Toky ao? Faly be aho antsoinao an'izany. Mandroso? Bajo, mandroso anaka. Manahoana daholo nareo ry Neny? Manahoana Toky ato e? Io izy lesy e. Efa tsy dia maninona fa ny tongony no tsy maintsy notapahana e. Misaotra an'Andriamanitra izany rehefa tsy maty vao maraina izy ka. Tena manahirana mihitsy ny mieritreritra anareo ankizy ry Bajo. Marina. Mankahia am-pitoerana eto mihitsy. Aza manary Neny fa efa tonga aho hifanampy aminareo a. Bajo, hanampy anay ve elah? Hanampy anareo aho sady haka anao hody any an-trano ry Rova a. Izany ve? Hody aho mama. Eh, misaotra an'Andriamanitra. Vao tsy ampy firy minitra akory izay no nibebahako sy nanekeko an'i Jesoa ho Tompo sy Mpamonjy ahy dia efa miasa sahady Izy. Tongo Bajeo haka ny Rova. Misaotra Andriamanitra o. Tsara Ianao. Izany tokoa no tena fitiavana. Narahanao teo ilay tantara mitondra lohateny hoe Ny tena fitiavana. Diam-peniny Andrianina Rakotoarivelo. Reto avy ireo nanome aina ny tantara. Anise Rahantriniaina no Injiva. Santa Rakotoarivelo no Toky. Mianja Rakotoniaina no Rova. Andrianina Rakotoarivelo no Jimmy. Rahantasoa Benja Veritiana no Ramatoa Raivo. Fanantenana Randriambololomalala no Rindra. Miaramila nofinidin'i Kristy Tahiry Andriamanantena no Baggio ary Zoloniaina Rakotoarivelo no Nivo. Thank you.